Tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119, 11. Tara koa nge ry Neny le nivoaka teo amin'ny fa teo amin'ny tranom-panadinana omaly e! Fa nisy tantara ahoana? Sao dia le manao monôme? Inona koa izany? Le mandorondoro taratasy, le mikorotandrotana ireny sa tsy izany? Aa, tsy manao an'izany ka, tsy izany le izy fa. Za manko saika hiteny aminao hoe tandremo ireny. Nisy ankizy izay no nahavariana anay tao. Mba be filaza ka ankizy iray salle tamiko mihitsy raha efitrano fanadinana tamiko izy io dia sainga niara-nivoaka mihitsy izay. Dia vao nivoaka izany dia tonga dia namono lolo be ranamana. Tonga hono dia hainy tanteraka daholo mihitsy hono ry Neny a! Ny fanadinana nanomboka tamin'ny latsinainy hatramin'ny lakamisy a! Ka inona mampalahelo anao izany koa na ianao ara tsy mba nahay e! Ka izao nge hono ny ahaizany azy e! Efa nataony tany am-pianarana daholo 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 hono dia nitsofiny fotsiny hono ry Neny, izany no tena nitsofiny fotsiny. Izany? Dia teo aloha aho dia nivanàka teo hoe raha mba za koa izany no tena mba nananona ohatr'izany dia mba tonga dia azo Nga mila natao tany am-pianarana tanteraka fa tsy izay natolotra tany am-pianarana mampahay an'ilay fanadinana. Ka izao koa ange e. Izany ange ilay izy e. Ilay ankizy izay koa aloha be dia Sao dia izany kosa no tiany lazaina e. Aa, izao no Efa nataony mihitsy? Efa nataony hono, andraso aloha Neny fa nisy an'ilay ankizy niaraka tamiko koa mantsy fa izy an, maimaina kely izay izy dia nalahelo be izany hoe ohatran'ny tsy dia nisy hainy hono dia nihogahoga an'izay teo ange no nataony hoe nareo hono no tsy te hianatra any amin'ny sekoly aminy dia notononiny teo ny sekoliny ry Neny a. Dia Dia efa satria hono efa natao tany daholo hono izany rehetra rehetra izany. Ohatry. Izao hono nareo manjahatra ery fa tsy alao hono nianatra tany an-sekoly ihany daholo. Ohatry. Dia. Lalina indray izany. Fa izao no tena Tonga dia dokam-barotry ny sekoly izany. Indray izao no tena nampime. Mbola nijorojoro teo an-tokotany teo izay dia nivoaka ilay tao amin'ilay efitrilany, ny ankizy tao amin'ny efitrilany. Maromaro ireo an. Dia naheno an'ity ranamana mbola midehadehaka. Tonga dia tezitra be hoa ilay ankizy hafa tery hoe. Inona akory ny zavatra teneniny io fa lainga be daholo fotsiny izany. Ah! Ka reo kay ry neny mpianatra ao amin'ilay sekoly ianaran'ilay ranamana be zesta io a! Hay! Fa kay ara hono a! Zanaky ny tale angamba ilay ankizy. Zahay mahitsiny ilay izy, zay mihitsiny ilay izy dia kay hono ara ry neny tamin'ny taon-dasa tsy nahafaka hono kay ry zareo. Mampalahelo. Tsy nataon-dry zareo tany am-pianarana izany hono ilay izy fa te ho be filaza sy hanao dokambarotra fotsiny hono ilay ankizy ry mivaro-bava moa filazana izany. Andry gaga. Ka efa tady tsy dia hisy kil ange hono izany sekoly izany dia atao daholo e, hozy ny vazaha hoe tous les moyens sont bons. Dia atao daholo ny hevitra rehetra ahazahoana kil. Dia tonga dia manao publicité any fa sao dia hianatra any ny ankizy. Indray, hafa kely indray izany. Dia naika nirotahan'ny ankizy tao mihitsy fa ny ankizy tezitra hoe efa tsy nahay loatra ilay ankizy mantsy. Andray! Dia izany lazaiko an'i Neny fa Ka raha marina anie ilay izy hoe tena mahay be ny ankizy ao tsy maninona e! Fa raha tsy marina ilay izy fa mivaro-bava fotsiny izy dia tena le teny ao amin'ny ohabolana izay anaka. Hoe maninona? Ao amin'ny ohabolana toko faha-25. Jereo ange ilay ao amin'ny andininy faha-14 e! Ohabolana toko faha-25 andininy faha-14. Aoka hoe vakiana izany ry Neny! Ny anaran'i Jesoa hoe toy ny rahona sy ny rivotra tsy misy orana, ny olona izay mirehaka amin'ny fizaram-bava. Huh! Zay. Zava-poana ny Toy ny dikan'izany. rahona sy ny rivotra tsy misy orana, ny olona izay mirehaka amin'ny fizaram-bava. Ka misy hafa inona amin'izany izany ankizy izany e? Andray! Oka fotsiny ry Neny fa dia zava-poana ange izany hoe rahona sy rivotra tsy hisy orana, tsy hitondra n'inon'inona, tsy mahavoka-tsoa. Mandrahondrahona eo fotsiny. Ie. Toy ny rahona sy ny rivotra tsy misy orana hoy ny tenin'Andriamanitra ny olona izay mirehaka amin'ny fizaram-bava. Ohabolana toko faha-25 andininy faha-14 no misy an'izany. Koa tandremo tsika izay mpanao dokam-barotra sao dia miteniteny foana. Mila mitandrina mihitsy mba tsy ho zavatra mivoana ny zavatra tenenina na zavatra tsy misy akory ka mampandainga, manjary ohatran'ny hoe ny devoly no ampanjakaina ao anatin'ilay toerana e! Toy ny rahona sy ny rivotra tsy misy orana ny olona izay mirehaka amin'ny fizaram-bava. Ohabolana 25 14. Ohabolana 25 andininy faha-14 izany. Toy ny rahona sy ny rivotra tsy misy orana ny olona izay mirehaka amin'ny fizaram-bava. Soa ihany ianao anaka fa ianao mihitsy no nandresy na nahita fa raha izany no tsy mahalala ianao ka voasarik'ilay fizaram-bavany ah! Oka fotsiny fa toy ny rahona sy ny rivotra tsy misy orana ny olona izay mirehaka amin'ny fizaram-bava, Ohabolana 25, andininy faha-14. Ohabolana toko faha-25 izany, andininy faha-14, averintsika farany. Toy ny rahona sy ny rivotra tsy misy orana ny olona toy izay mirehaka amin'ny fizaram-bava. Ombay ny tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119.